Radio Madagasikara ho anao izao alina izao. Kiala Lijaka, tantara indray mihaino, nosoratan'i Natiora. Ireo mpilalao, Daniela, Niony, Gaston, Alain, Faly. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Lovatolotra Andriamanana. Ny ahy ry Lijaka a! Tonga dia marina ny ahy ny lazaiko. Rehefa miala any amin'ny akany any ity, tonga dia miasa ny fantatro sao dia manao eritreritra vaditra alika eo a! Za nga miala any amin'ny akany amin'i Mamy e! Za aza mbola mamita ny fianarako manao volo sy manjaitrako. Ka mandrebireby ahy fotsiny tony rehefa mankaty an-trano. Omeo an'izao e! Vidiano an'izao e! Jereo anie ny zokinao e! Miasa mafy ohatrin'ny inona? Kiala Angèle efa olona hanambady e! Ao fa tsy hangataka amin'i Mama tsony aho e! Heverinareo fa tsy nareo nga no hangataka amiko kelikely eo? Fa tandremo fotsiny angataham-bola foana ny vinantonareo a! Angaha? Zany ve retsy? Hum! Tandremo ary simbasimba fotsiny ihany tony a! Zany ange zao dia efa asa e! Mikarakara olona tia anao. Dry! Fa ahoana no tsy hikarakara azy? Fa ampio mama dia ny tsy ampy taona ity a! Le bandy iray farany zao a! Nazahoantsika 6 tapitrisa tsaketsika. Samy navidy telephone android tsika mianaka. N'inona? Nenareo atao kely fotsiny mba anjarako rehefa avy mitory olona ko. Calme ty e! Zao, tadiava bandy hafa indray dia ataontsika kopaka isasahana. 2 taona ange sisa dia efa ho ampy taona ty e! Mba mila mahavita trano tsika. Ody nareo aty ronjofo a! Zay dadatoa anareo. Aprimo andra tavoahangy lala be reo haingana a! Aza atao mipoapoaka ohatran'io. Mandrosoa tonton Pasteky a! Ah, fiadanana ho an'ny tokantranonareo mampandroso ahy e! Mazahoa seza e! Tsika moa efa nihaona teo ihany ko. Ie, mitsidika an'i mama angaha izato ry Ikala Lijaka? Oui tonton a! Mba vacances kely dia mba mandalo aty amin'ny maman-ko. Tsara, tsara. Aza mba manadino ny ray aman-dreny fa ireny no nipoirany e! Fa zao a! Ahoana tonton? Mampiasa telephone android moa nareo? Oui! Manana izay! Dia izao ary, araho ao amin'ny tambajotran-tserasera ao ny fampianarana mandrakizay ataon'i dadatoa. Hum! Pasitech no anarako ao. Izany hoe Pasteur manova fo sy mampivoto finoana amin'ny alalan'ny teknolojia. Izay le hoe Pasitech. Fa tsy maninona raha gasianareo hoe Pasiteky. Hum! Zany akia ry Lija ka! Tonga dia miakatra velona any an-danitra tsika raha dadatoa Pasiteky ny anaran-dry. Andraso, andraso, aleo fa tonga dia jereo zao e! Ao, omeko connexion nareo mianaka. Omeo connexion mihitsy aloha e! Fa zay e! Apetrao ao amin'ny Zanahary foana ny fiainana. Ndry zao tanora mila miady amin'ny fakam-panahy dia mila vavaka mihitsy. Dadatoa Pasteky tamin'ny tanora ohatran-dry zao humm tsy mba azon'ny fakam-panahy zany mihitsy. Humm hamaly antso vetivety atsy ivelany atsy aho aloha. Manao azafady aminareo an. Ndao anaka. Fa zao tokoa e! Mba ampindramo vola tokoa aloha ry zoky a! Hum? Nareo zao mahazo fitahiana foana ko! Tsy ny vola ranabavy no mahamaika fa ny famonjena. Jereo zao ny zanakao. Efa tsy tana intsony amin'ny fitiavan-dehilahy. Mbola zaza maditra foana na dia zany aza no nitaizana anazy tany amin'ny akany. Aa raha hanakiana anay mianakavy indray aloha ny hatongavanao eto, tonga dia mandehana mivoaka ny tranoko. Zanako io fa tsy anao. Ary iza koa ty klaxonenao? Ty Lomeo ty, bandy akama milay a! Tsala fantatsao. Hey! Hum! Tsara be le kirarony sy le t-shirt-ny. Mba iza iny bandy mitsiky amiko foana mandeha tongotra iny e? Ahoana koa moa izany no idinako avy aty amin'ny doso vetivety e? Livo ihany letsy ty e! Hay ve nareo mitsam e! Salama! Tsy nahapoiziko hoe fiaran'lah ihany ko! Megala aloha aty anatin'ny fiara ry bainina a! Saika maika be zany e! Misaotra. Ohatra. Salama aloha nareo roa e! Bonjour! Izy no Lijaka e! Efa notantaraiko an'lah. Tena L tena L ny fiatombohan'ny analany fa tsy hoe tsy haiko manonona akoly a! Lija kanjo no tena ao anatin'ny kara-panondroko. Io indray fa mijery aty amin'ny devant izy. Mody mijanona eo amin'ny sisin-dalana mihitsy. Soa fa embouteillage. Hay, dia faly mahafantatra an'i Lija e! Ohatrany. Ary lasa saina be izy a! Hay, azafady, faly mahafantatra an'i Roméo fa tsy hoe Loméo. Za saika hoe Juliette. Ary mba be vazivazy mademoiselle kelinareo ty ry bainina. Ka za tsy nampamaky boky be dia efa nahita an'izay Roméo Juliette zay ko. Hay, ka ianao sy Rivo izao no Roméo sy Juliette ka. Ka mankaiza ialahy ty aloha e? Fa sady mandeha any tsika a. Sahala hialaka amiko hanatitra an'i Lija eny Ambohijesaka aloha. Ndao rangaha fa mety foana izany ry bainina. Euh, nareo mirahalahy ve mba mivavaka alohan'ny hatory? Ary hafa mihitsy nge le fanontanian-dry e! Fa ahoana? Ka zany nanabeazana anay ko! I tonton ko a pasteur, maman a ma soeur afaka, ny anaran'ny zokiko aza hoe Angèle, de za tsy mahazo aina mihitsy raha tsy mivavaka alohan'ny hatory, indrindra nony nanomboka nianatra teny Ankatso. Hay va re e! Oui. Ary tena taizam-pinoana mihitsy nge nareo izany e! Fa ahoana aloha raha tsy mahadiso e? Hoe ahoana izay? Inona kay ny taranjan-dry eny Ankatso? Coiffure sy esthétique. Andriatsako! Sady tsy mahalala zavatra ity sipa ity no mbola maty kamba. Hay ve e! Hum, ka tsy misy an'izany manko eny ko. Non! Eny akaiky eny nge le centre nianarako coiffure e! Mazava tsara amlah amizay le izy ry Lomeo a! Le lesaka tsy mifankahazo mihitsy. Eh, zay vao azoko ka. Za aky mba ataovy bogôsigôsy mba hahita Juliette tsy komôsimôsy ah! Hein? Oay, afaka mijanona kely ve aloha vetivety fa hitako ry tantine anay sy ny zanany, ohatran'ny misy zavatra afarako azy kely mantsy, zafady? Andrasana etsy aloha etsy njy fa tsy azo ijanonana eto a! Tena mba nahazo kosa nareo ry bainina a! Saingy vao 18 taona ity iziko. Tonga dia ataovy tsara taiza. Oadray! Laha mety letsy ny tantana dia izy no ampiakaliko lavaky ny tokantranoko a! Mba ovay lesy le fiteny ry Rivo a! Fa aminareo badalila lesy dia lasa hafa mihitsy. Aza atao hoe ravako ny tokantrano izany fa ataovy hoe fofombady na hoe vady andefimandry a! Ôty e! Fa toa bandy ity miresaka amin'ny lazainy fa nenitoany. Nenitoany sy cousin an ozy izy teo ko ahatokisako lesy ny ahy io a! Na attention lesy ry bainina a! Ny maso jamba mpitia nge ity ka mitampina tain'omby e! Mody hoe tonton e, pasteur e, katsaka e, voanjobory e! Avy eny Ambodresaka marina ko! Ee tsisy an'izany letsy eo a! Na aleony efa voafitaka impelo dia latsy saina foana. Ndao arako! Olona vita vaksiny nge no miresaka amin'ilay e! Iny le tsisy fa ovay aloha le lesaka. Ody zandry vavy a! Mandrosoa e! Salama ianao? Toa nirava loha kosa androany io. Salama Pasiteka a! Inona no mirava loha any amin'ny zone eto e? Nisy machine simba tao am-piasana dia navela nody aloha aloha ny mpiasa tao amin'ilay section nisy anay. Fahasoavana daholo izany. Miara-miasa hahasoa anareo mpiasa. Fa izao no nahatongavako e. Aa, za aloha ry dahy tena leo an'ilay resaka tsy hihinanan-kanina a! Resaka bizina mandeha izao no ilaiko, tena izay mihitsy. Zandry vavin-jofo a! Tsy nomen-janahary ireny ianao raha fantany fa mbola tsy hainao no mitantana azy. Hanomboka indray ity. Tsa. Ny zanako aza iny nomeny lehilahy tsotra sy manam-bola saingy bada lela fotsiny na dia mbola tsy mahay mitondra tokantrano aza. Eii! Ndeha ity ry ramen mandeha any fa tsy mimemeo lava eo ka! Tsa. Efa lany izay ilay izy. Ka eo indrindra ange no tena nahatongavako aty e! Maninona raha manao fijoroana vavolombelona ao amin'ny tambajotran-tseraserako ianao? Anatin'ny lohahevitro manaraka mihitsy ange ny hoe ahoana no ahitana vinanto mamiratra. Dry! F'angaha ny ray aman-dreny no mitady vinanto e? Ka mba atao hafa kely ny fipetraky ny fanontaniana dia mahasarika olona ranabavy a! Mety izany ka! Fa ohatrinona aloha ny azoko anefa e? Fa amboarintsika mialoha aloha ny valim-panontaniana sasany an! Vola ihany hoa no tadiaviko fa izay asainao lazaiko eo dia lazaiko. Miala hoa Ramenina fa mandreraka be. Tsako efa lany no mbola andrasana eo. Dry! Fa angaha zandry vavy tony no lasa misolo toaka ny hoe misy resaka tsaky? Ny ahy rangaha ny fiainako tsy asiako lagy a! Misotro eo aho dia manala azy rehetra ato an-tranoko ato. I Angèle efa tezitra fa angaha moa vola no miala e! Ka io no tsy mahatamana ny ankizy ato aminareo ko. Tsy misy mahay mifanaraka nareo telovavy mianaka fa mifanandrina daholo. Ianao sy Angèle miady. Ianao sy Lijaka mifamaly lava. I Angèle sy Lijaka koa mbola mifandramatra foana. Fa inona ity fiainanareo ity e? Tena mila fanalana devoly an! Eii! Efa fanalana devoly ny vola sy ny tsaky tadiavin'i Ramen io e! Fa ianao ve ry Njofy dia mba misaina hoe tokony modely ho an'ny ankizy ianao an? Indrindra roa vavy indray mijery anao. Ny rainy ireny efa jereo ny nafitsony nanolana ny zanany. Ka io mihitsy anie no mampikorontana ambony ambany ny fiainanay mianakavy e! Ny rainy gadra, moa ny zanany no tezain'ny akany fa lasa nadiditra sy mitady hamono tena lava. Dia mahitsy manambitamby izay lehilahy tia azy e! Izay angamba sisa no fitsaboana ny affection tsy ampy aminy. Tsy ampy fitiavan-dray aman-dreny lijaka e! Inona no tsy ampy eo fa ny hadalany e! Voky ny kibony, matory tsara izy amin'ny alina, k'inona indray? He, tsy sakafo ihany ange ny iveloman'ny ankizy fa ny fitiavan-dray aman-dreny koa e! Ny ahy ny ankizy tsy toheriko intsony fa arahako am-bokony eny e! Dia efa te ho vadin-drainy any Antsefahy izy matoa izay manao ny hadalany mahavoasazy indray. Hum, eny e! Aleo fa entiko am-bavaka nareo fa ah, aleo aloha hanamboatra an'le programme amin'le fijoroana vavolombelona isika e! Ay, dia ohatr'inona tsara amin'izay re aloha ilay horonantsary raha hisehoko ao amin'ny page-n'ny Pastèque e! An? Aza antsoina hoe Jessica, Jessica, f'ataovy hoe Pamela. Aza antsoina hoe Lijaka, Lijaka, f'ataovy hoe Misha. Aza antsoina amin'ny anarany. Velon-kira indray ny zanako an! Inona ny vaovao an? Iza ny vaovao manko e? Misha indray izany ny anarana nampiasain'ity tany? Oui maman, hain'i mama tsara mihitsy. Dia iza indray izany an? Fanampiny sa solon'i Rivo Badalela? Tsika Rivo tsy avotra fa i Brian zao no manatevin-daharana. Loza koa dia fitsy tenako. Manahirana ihany ilay miteraka tsara tarehy maditra ka. Ie, dia taiza indray aloha izany e? Chance koa nge nahitako ny tsikiny e! Tamin'izaho teo amin'ny devant, naterin'i Rivo sy Roméo aho tamin'izay. Dia anaty embouteillage be mihitsy izay dia ohatran'ny nifampitsiky kely izay dia nangata-maso sady mandeha amin'ny sisin-dalana izy farany an, nidina ny fiara mody nividy zavatra dia nifamelaharana finday izahay dia vita. Fa tena tia ve gaigy maty e? Sh! Efa ao anaty tomobilina indray ve no hidina grady handeha tongotra? Izy koa ange ry mama manana moto be e, le ngeza be ireny. Hay ve izany izany moto tantaran'i Angèle izany e? Indraindray hono tomobile, indraindray hono moto no entin'izany bandy manatitra an'ity izany. Hum, tsy fantatr'i Angèle hoe bandy samy hafa ka! Ka zao an, tonga dia tapaho ny hevitra hoe iza no tsy dia tianao dia toriantsika ny iray fa manadala zaza tsy ampy taona. Hum, iny Angèle avy niasa fa ajanony aloha ny resak'i mama. Dia ahoana aloha ilay asanao ity e, an? Za nga miasa fa princesse e! Sady za tsy te hipetraka eny amin'ny akany tsony koa. Tsy misy liberté mihitsy eny. Rivo koa ity mbola eny amoron'ny terrain fa tsy miantso azy ity indray ny ankizy ko. Efa mba niteneniko ihany nge kiala hoe mbola milalao baolina izy fa tsy mino mihitsy. Ndao rangaha omena baiko lavitra lery fa io mitodika aty io ah. Eh! Avia aloha ialahy e! Avia eo aho fa misy miantso. Efa azon'ilay adala ny baiko ny tanako. Fa angaha tsy novalian'lah hoe mbola milalao e? K'efa nolazaiko fa omena an'lah mihitsy hono e! Io fa miantso indray fa raiso. Allô, c'est Lilija. Allô, fa maninona no tsy raisinao haingana ny antsoko? Mbola milalao baolina hoa za e! Efa nandefa message ho anao aho talohan'ny niakarako teny ambony terrain a! Ka za ve malahelo anao dia za nge chérie nenjery irery teny an-dalana e! Sarotra ny famonjen'olona. Nga? Fa aiza ianao zao? Efa tsy maninona? Miandry anao eto aho, eto ampitan'ny banky eto Mahazo. Ok ok, ho avy aho zao dia zao Celia a! Tonga lapida be mihitsy aho, dia aza miala eo mihitsy a! Ok, fa misy inona toa maika be e? Mba ho ento any amin'lah letsy aloha ny akanjoko fa hamonjy an'i Lija a. Fa ahoana e? Malala eny Mahazo letsy hono izy e. Raharaha koa ny an'lah zany ko. Fanindronony izao. Mianjera. Isak'izay misy zava-dehibe atao ve lesy dia miantso foana izy hoe mila an'lah ko. Ka iza moa letsy no iantsoany amin'ny sarotra eo fa tsy ny olon-tiany ihany a. Zany tena lavaky ny tokantranon'lah tsy zay. Ahitsio aho le fiteny ry bainina fa manahaka an'izany ange e. Elah mampidi-bola izy mamoaka vola. Lavaka tsinona ko. Tsy mahatahan-drano. Sss! Tsisy lalahin'lah an'izany e, lavaky ny tokantranoko iny. Aiza ny lakile an'ny tôbila teo? Aiza ny talatasiko? Tompon'andraikitra 100% ianao fa tsy hoe olona solafaka e. Ray lalana amin'ny paosy pilaty anao fa nandidy sy nanapaka e. Hitondra sy hanompo ianao no nantsoina e. Ianao anefa tian'ny Tompo tompoina e. Efa mahay coiffure tsara zany Lija Kazony e! Oui! Aleo aloha alefa moramora ny radio. Efa mandray olona foana ka! Misy client vehivavy koa efa alehako any an-tranony. Hay kosa! Cliente ve raha vehivavy e! Hay moa! Accord en genre. Ndry anie efa mba troisième ihany ny aly e! Dia tsy naka BEPC mihitsy tokoa moa ve? Naka indroa tamin'ny tany amin'ny akany e! Dia tsy afaka foana ny farany nanao formation afio. Ary jereko anie le Facebook-n'ny zanako vavy lazainy fa hoe mianatra teny Ankatso an! Dia mipetraka any New York ankehitriny fa tsy eto Ambodresaka intsony. Ka zany no fanaon'ny ankiziko. Voarara anatin'ny didy folo ange anaka ny laingalainga e! Ary dia teneniko foana lijaka amin'io lainga variraraka io. Mba andefasoko redit koa aloha tonton Pasteka a! Efa ela izay tsy nanaraka ny vidéo anao. Ndry aza tsy hitako nanao j'aime tao akory na dia indray mandeha aza ko. Ka ny telephone-ko simba écran-ko dia tsy mety potserina fandrify an'le j'aime iny mihitsy. Dia mbola tsy hitanao izany ny vidéo an'i mamanao raha izany. Inona koa no hain'i mama amin'izany ry tonton Pasteka? Nety tsara ny vidéo nataonay ka. Mahakasika anao mihitsy hoe tsara vinanto izy raha ny fitantarany. Zany? Ka zay nge no ananaran'i dadatoanao foana hoe aza variana na misolosolo lehilahy e! Tandremo a! Fitsangatsangana izany ka! Za koa zao mba te hipoitra video ohatran'izany ry tonton a! Hum! Mahaliana an'i Lijaka zany e! Ie! Aleo ary fa hijery lohahevitra misy hidirana isika e! Ny an'i mamanao manko hoe ahoana no ahitana vinanto mamiratra? Fa ny anao ohatra ataontsika hoe tanora maharesy fakam-panahy. Mety izany a! Dia inona koa no lazaiko amin'izany? Misy fanontaniana sy valin-teny efa lazain-dry fa mila manomana sy mamerina mialoha isika e! Wow! Tiako be izany halaza mitambazotra izany a! Ie! Sady malaza tsara miaraka amin'ny tonton pasteur ara-teknolojika mampiasa FB. Dia ahoana ny paoziko amin'izany? Manao maquillage tsara kosa an! Sady dokambarotra amin'ny asako ihany. Hum, mety izany ka! Tanora jejo fa maharesy fakam-panahy ange ny zava-dehibe e! Fa aleo mba tsy tena anarako no aseho fa solon'anarana ga! Dia iza no tian'i Lija ka? Atao hoe hoe iza re e? Hum, hay moa tsy mety amin'izany le hoe Lija na Mishako. Ary raha andeha atao hoe Rahabakely e! Anaran'olona voavonjy izany a! Na dia mivaro-tena aza satria mibebaka, dia mba misy fitohizany amin'ny video ataon'ny mamanao e! Maro ny Rahabakely izay mbola mila hitsiny ankehitriny e! Tsy olana ary fa ataovy amin'izay e! Dia raoviana izany ry tonton no manao an'le shooting sy le montage? Indreo aho mila mianatra langue tsara fa manjary tsy afaka mihaona amin'ny mpankafy an'i dadatoa any an-dafy anie e! Fa maninona? Tonony tsara hoe shooting, anglisy, fa montage, frantsay. Na aleo tsy manao vary amin'anana mihitsy amin'ilay video atao a! Ka efa azon'i dadatoa anie ny tiako lazaina hoe maka sary sy manambatra azy e! Jereo aloha ilay video mamanareo dia ohatran'ino no ataontsika e! Miandry an'ilay crédit mba omen'i dadatoa ary aho e! Aleo aloha jerena izany vidéo mba nataon-dry mama sy tonton Pasteur izany ka. Eh, ty, ahoana aloha? izy ity. Antsoina hoe Rijaka, Rijaka, f'ataovy ekiala ny chat, ny chat. Miarahaba antsika mpanaraka ny video mampivonto finoana indray. Mbola entanina ianao hanao j'aime ary hizara ny horonantsary mampanofinofy fiadanana. Mamaraparana an'ilay lohahevitra amin'ity volana ity isika hoe ahoana no ahitana vinanto mamiratra. Androany ary te hijoro vavolombelona tamin'ny fahasoavana azony Ramatoa Njofo mipetraka eny Ambohidretsaka. Tsy hitananao ela ary aho fa tonga dia ampandrosotsika avy hatrany izy. Jereko ity mama mba mody matotra ery. Tsy maintsy manao matotra ohatran'izao koa aho izany. Ramatoa Njofo, ny vinanto vavinao dia tena olona mamiratra sy olo-manina. Ahoana no nahitanao azy? Aa, ahoana moa izany fa dia mivavaka aho e! Mivavaka foana mandra-parain'ny andro. Gaga aza ny zanako lahy hoe mbola tsy matory foana mama fa maninona? Dia hoy zay hoe mitsodrano anao aho hahita vady sahaza. Zay ilay izy pasitera a! Fa dia fahagagana mahafinaritra izany re olona. Dia inona no hitanao hoe nahery? Dia tsodrano samy mivavaka? Niaraka nahery pasitera a! Tsara ny halalan'ny mpijery antsika fa ianao koa dia manan-janaka roa vavy indrindra indrindra. Ary efa manangasanga any ny vinanto mamiratra anankiray. Ahoana no nahitanao azy? Aa, indray angamba pasitera ky zanako vavy anie no hitan'ilay bandy hoe mamiratra e! Fa dia fahagagana indray izany an! Ah, tsy bandy fa tovolahy no filazantsika azy rehefa mamiratra izy. Izany no fitenin'ny miova fo e! Heverinao ve anefa fa tsy nisy zavatra natao mihitsy mba hampamiratra ny tsikin'ny zanakao sy ny endriny? Ah, tena nisy! Nisy ka! Miborosy nify tsara foana izy isan'andro an! Dia izy moa mahay an'ilay esthétique sy beauté beauté e! Dia tsara tarehy dia tsara bika koa. Ah, beauté fa tsy beauté. Ay azafady, beauté, beauté eh. Ah, ny tiako hatongavana dia hoe ny fitezana na sahala amin'izany ka lasa olom-banona madio ity ny zanakao dia nahazo vinanto mamiratra ianao. Hay ve, le fanontaniana koa anie sarotra be tompoko. Nitaiza ny zanako olom-banona aho, eto dia afarako izany ny ray aman-dreny mitovy amin'ny tena e. Ataovy tsara taiza ny ankizy an, izany ihany no mety hampitsiky ny vintana mba hahita vinanto mamiratra. Fa dia mahagaga re olona izany hafatra avy amin'ny fomba aty izany a! Fanontaniana faraparany angamba hamaranako azy. Mamiratra foana ve vao vinanto? Na dia tsy manan-karena aza izy? Ataoko fa raha mahay mifanampy ny mpivady dia ho tafavoaka amin'ny fiainana. Sa tsy izany? Tsia ka, tsy voatery hoe mamiratra foana tompoko vao vinanto a! Mety koa aza hoe lasa vinanto izy vao mamiratra. Fa dia mahagaga izany a! Ary iandrasam-binanto foana ve hoa Ramatoa Njofo ny antony iterahany e? Tsy terena hanambady tompoko ny olombelona raha tsy maniry fara sy dimby fa lalana azony izorana izany nefa azony tsy izorana koa. Eny ary Ramatoa Njofo, misaotra tamin'ny fijoroana vavolombelona. Asa raha lazaina ny anaram-petaky ny zanakao vavy fony izy nadidika saika tsy nahitam-binanto mamiratra na andro miratra hoy isika. Arahaba kely tompoko. Bain koa tsy mamy e! Za zany rahaba kely? De iza zany no mba ho zokinay lahy zany? Za koa zany mila mamorona resaka manambaka an'i mama raha izany. Zao ahay mba hitan'ny olona sady mipijefy be ny tonton pasteko be mpanaraka be. F'inona indray koa ny an-dRamenina e? Iny ary, ity ny tsakonao dia lasa miala amin'izay fa sao. Inona re izany e? An? Aiza re an nahita le vidianako iny e? An? Hananganako tsena kely ety an-tanàna. Enina tapitrisa eny koa izy. Enim-bolana izay dia efa lany sahady. Talohan'izay moa 2 tapitrisa fotsiny tamin'ny kala lijaka ilay nisy nanadala tamin'ny 14 taona iny. 2 taona lasa izay. Tamin'izy 15 taona 1 tapitrisa fotsiny ny azoko e. Ie. Ny rainy nanolana azy izay efa nigadra efa-taona. Leo aloha rangahy sotroin'ity bex ity a. Ampiana kely mihitsy ny dose-ny ity fa tena tsy zaka anie ity korotam-piainanay mianakavy ity e. A! Za aloha tsy mamo a! Tsy hoe mamo aho fa fa 16 taona manja izao ny zanako vavy nefa danain'ilay live badalela sy ze bandy hafa izany indray hono. Tsy haiko intsony e! Tsy haiko, tsy haiko! Inona koa ary ity? Ho avy amin'ny tennis ny lalàna sy ny lalana efa haiko an! Hum! Inona moa izany ny tombony amin'ilay hoe zaza tsy ampy taona fa tsy ny lalàna e? Mba miteraka vola kely misy ivelomana ny lalàna sy ny zon'ny ankizy. Tony saky tony koa rangasy. Za no tatazin'i Dakabe raha mitady ramen. Dry aiza izy teo eh? Ramen toa lasa nitsoaka. Oay marina! Salama Lija kely a! Bonjour Roméo, fa maika be nga Roméo raha mba hiaraka amiko kely? Maika ihany fa ahoana? Tsy herivo ve izao no haingana raha hoe course ilana fiara e? Aon ka! Enao no tsy hiaraka amiko fa tsy livo ka! Tsy izany fa misy téléphone hojereko izay fotsiny etsy e! Ah, eo amin'ny botika sa etsy amin'iretsy mpisera iretsy? Eo amin'ireo namako misera ireo ka! Fa tsy tiako fotsiny za kotikotin-dry zareo. Ndao ary, dia aza atao ela be ilay resaka. Fa za marina hoa nanofy an'i Roméo alina e! Tena tiako be mihitsy. Tena tsy azoko ity sipa ity ka. Hum, dia dia ahoana ilay nofy? Nofy ve moa fitantara daholo e! Fa hoe nanofy an'i Roméo fotsiny aho. Ah, nataonao famadika indray izany za sy ny namako raha izany ko. Livo badalela ve? Hum, izy manana tomobile fa elah beau gosse. Mampite higety be rangahy ty sipa ity a. Nefa aleo moa dia atao hoe tsy mpinamana intsony izay mitsam dia mety hoe izay fahasahiany. Ny olona mpanahy ohatran'itony manko mino lainga. Toa lasa saina be. Hum, aleo aloha isika mijoro eto vetivety fa misy bandy tsy tiako maizina io misera phone io. Hum, fa za sy Rivo koa nga tsy efa tamle nanao bowling naona farany e. Nga? Tena ohatran'ny tsy dia reveko loatra mantsy ny toe-tsain'iny bandy iny dia aleo tsy mifanerasera aminy loatra e. Marina ve? Hum. Firy moa ny numéro an'ilay e? Mba omeo kely ahy e. Ay ve, tsy blem akia izany a. Ho soratako amin'ny fonona aleha. Tsia ary e. Ok aloha fa mihidy ity. Ka izany sary amin'ny écran le aza. Fa iza akia izao io bandy io? Zokin'elah re io a! Fa azo antsoina tokoa amin'ny alina fa makamo amin'ny sy Angèle a! Voaray re etsy a! Ary andao amin'izay tsika fa efa lasa le bandy iny ka! Haka vola vidina foana napetrako tsetsy fotsiny aho mantsy. Hay ve ndry ity sady mahay misera an'izy itony e! Mitsajy foana angaha elah e! Misy betsaka any a! Sady amin'le vrai marque daholo! Mba serieux e! Hum, dia izany ho'a lesy no nandehanako aty amin'lah io. Tena fangoloko ikala. Tsy menatra akory l'ty ry bainina. Malina hoe l'ty ry Lomeo. La zany tonga dia tsotsy e. Adaboka any. Na za aza mahita hoe hafa raha samy vehivavy ny toetsan'izy iny a. Tsy hitan'lah izy te hamono tena foana izany. Fa inona anefa no tena olana e? Tsy tian'ny mama hanono izy lesy dia hamono tena. Dia za moa manamboatsa ny sainy. Shh! Tsy avela hamono tena any raha zay no tadiaviny e! Ahoana moa ny hamelan'lah azy hanao an'izany ka? Fa dia miezaka maka ny fony. Nefa kosa tena tsy mola. Ka izy mody mihanta be amin'lako, mody saro-piaro, mody mitantara zavatra mahasarika an'lah. Tantara lainga avokoa nefa ireny fa sady inoany le izy no andreseny lahatra an'lah. Mampalahelo koa ange letsy izy iny e! Mety tsy fidiny ho azy fa tsy ampy fitiavana iny e! Tsy mbola ange lty izany hoe 13 taona na olona andrainy izany e! Ekeko ange fa mampalahelo e! Mety tratran'ny trouble de comportement izy, mikorontana izy. Fa izy tsy mahalala an'izay fitseran'lah azy akory. Mbola te hiala nenina aho letsy Lomeo a! Ny fitiavana tsy maintsy mandalo sedra. Sao dia mba za no olona tokony hanova azy? Sentiment an'lah ty lesy ry bainina. Ka tsy maninona na tratran'ny trouble de comportement ary izy e. Tsy hisy olona mahaova olona na mandra-pahafatin'izany ary e. Miova amin'ny sitrapony ny olona rehefa te hiova, fa tsy hovain'ny hafa izany ary tsy ho voaovan'lah mihitsy. Lavaky ny tokantranoko letsy ny mba nofinofiko amin'iny kala ty mitsakalaka iny a. Humm, lavaka tokoa nge hoa fa tsy ravaka e. Za indray lah le manery nofy ratsy ho tanteraka tsara. Ataovy mitovy amin'ny nofy tsara tanteraka ratsy ihany izany e. Iza marina lety ianao Lija e? Fa maninona isika no nihaona? Fa ahoana moa izany no tena nionan'lah tamin'iny e? Hein? Sa elah le hoe tao amin'ny gargotte dia zay e? Dia babo Monsieur Rivo. Izy ange hoa letsy ankizivavy tsotsy tsy tena zaka mafy mihitsy e! Ary inoako fa mitady olona hanalina azy izy. Ye, tie. Ny mpandainga rangahy tsy tsotra izany e! Ary ny lavo sarotra renina. Tsy aleon'lah mifidy olona tonga dia efa mijoro amin'ny maha izy azy sy toetra mendrika ireny. Zao letsy Lomeo a! Omeo herinandro fotsiny ialy aho hiheritreretako tsara ze tena hatao. Ah, zao ry bainina, rehefa mamono zavatra, tonga dia haingana fa tsy hoe herinandro mamono akoho iray tsikelikely foana. Ka za letsy mbola te hijery tsara ny any an-tranony ah. Ah. Sy ny fianakaviany koa mbola tiako ho hita. Hum, dia mbola hiditra lalina amin'izany indray ianao? Jereo fa toa hoe Lija no tena anaran'izy iny amin'ny kara-panondrony. Tsika moa tsy nisy nanamarina. Ny namany anefa miantso azy hoe Lijaka. Fa n'inon'inona anarany dia mikalalijaka ny ankizany lahy. Mikalalijaka ahoana ry ty Lomeo a? Anontanio olona any amin'ny faritr'i Menabe fa manao makorelina ny dikan'izany mikalalijaka izany e! Kalalijaka. Ary miala tsiny amin'lah aloha fa izay no iantsoako azy manomboka izao e! Kalalijaka. Ao re mandrosoa a! Aty ny aty aminay. Misaotra. Manahoana tompoko? Manahoana ry se a! Izy no Njofo, mamako. Dia iza ry mama le resahako hoe dada tsy ho atsy a! Livo! Rivo manko e! Hay! Faly mahafantatra! Tsotsotra ohatran'izao ny aty aminay e! Sao dia manao eritreritra varotra alika eo hoe hahita taolam-be efa mitapatapaka a! Hum! Za sady be vazivazy sao dia hoe tsy mahazaka a! Mahazaka ka! Fa tsala ny tanàna ka! Tena tsala! Feno voninkazo! Naleo koa manana saka be mainty be! Ramena ny anaran'io chérie a! Aleo eto akaikinao eto no mipetraka ka! Ka ahoana? Hosorana menaka sa miel? Aa ok izao fa za ange miel ihany dia lasa e! Mbola maika hamonjy asa. Ndeha handoary mangaza izy ry Lija ka! Tia mangaza ny vahiny. Aa ok izao fa tsy dia mahazaka ko. Aiza koa e! Zay koa aloha tsy mahatakatra pizza a! Anaovy dite akia izy a! Amboatra dite vetivety ary aho aloha e! Tandremo ny fosa eo ry mama a! Hum! Tsy mipoitra taty mihitsy ianao izany raha tsy nandre hoe mitoe-jaza aminao ny zanako. Fa leto aloha misy voan-dalana kely, sôkôlà sy biscuit dia lamanonaka tsy lahidaika dia mamy anie ny fialahana. Hum! Makalakala be le vadiko ry mamy e! Tsara be le lamanonaka. Eny ho'a! Taratry ny ho avy sahady. Matolotolotra malina. Vinanto mamilatsa hoy dadatoan-dry Lija ka zay. He! Tena ataon'izy mianaka fimehezana malina, tsisy mahalala fomba, talana boanjy foto boanemby leto. Io ary lesy le fanahiko tratra farany lah zao. Io tomobile an'lah io no anaovany an'lah ho rain-janany foronina tampoka ao. Ny vam ao ary bainina sy fikotiana sipa entina any amin'ny commune izany fa any amin'ny chambre. Lefa zanako moa ve lty tsy ho tezaiko ah? Fa ahoana moa no ilazan'lah fa an'lah e hein? Efa hoe kala lijaka no miaraka amin'lah. Vinantom-pokontany, vadim-pokonolona, sipa-pakonolona. Elah hoa mba mboto ihany. Ny tena olana koa nge lty e! Hay kay tsy ampy tao ny kala. Oh lety ry bainina, tafiditra izo ange ialahy zany e! Vao maika sarotra ny lalan-kivoahana. Hay vao. 16 taona ikala fa tsy mbola manana kala mpanonjo akory fa laingany kay. Hum. Izay hoa no ilana an'le misava karatra ihany. Ny amin'izao mifaninana amin'ny efa ampy taona doly amin'ny fanao. Dia ahoana letsy ny ataoko Lalomeo a? Zay vao hitako hoe sarotra le mitia fandainga velona a! Efa miteny an'lah aho fa mythomane ny an'lah. Mpieritreritra zavatra tsy misy ho toy ny tena marina foana. Ary tatazana ohatran'ny rano amin'ny paompy ny laingany. Aleo tsy soloko aminy e, fa tsy zanako io, de de misalaka tsisy malatsy zay. Za izao vao mba mitady ho tenina bandy ny an'lako, kanefa efa misaraka maratra ny an'lah zao. Teny anao zay izao aloha de ho hita eo ny afitsony e. Mety hamono tena ndray izao kala. Zany lesy film efa mandeha foana. Ieny ala e, aleo entiko any aminay izy aloha de ho hitako eo ny fihetsiny amin'ny ao an-trano. Mety lesy zay a. Kolazy lesy a. Fa iza foana izao mifampilesaka aminao izao e? Efa hatramin'ny atoandrontsika nisakafo nialaka tamin'i Papa. Namako ka! Brian, mpiara-manao chorale aminay. Eh, ataoko j'aime aloha ity. Na an ka, aleo cœur no alefa ka. Brian, Brian izao foana ny ambentin-teninao. Tsy, tsy laliny intsony kosa izao ry Lija a! Aty an-tranoko ange ianao e, nefa lafilahako no andanianao andro lesanao. Dia haninona ianao e? Hanolana hono sa hanavanja? Ee, aiza aty iny phone nanao nividiako iny? Jamais ary ty a! Hein, atotako aly ity a! Dia efa miteny aho zay, zay no tediavinao? Tsy nanimba ny zavatra aho an! Atotako any koa ty fatina piano anao ty zay! Aleo ho simba any tony ordi feno sarin'ny sipanao tony! Hum, hitako daholo ange ireny sary tao ireny e! Hum! Ary vonoiko ato koa tena! E, e, e! Mipetsaha, mipetsaha ianao ry Lija a! Ataonao inona iny antsy iny, an? Vonoiko tena ry ty a! An? Kay! Fa maninona ny azeranao e? Hum, tsy hahafaty ahy ianao fa mahalatsako eto ange e! An! Mipetsaha hoa ianao! Vonjeo re olona fa misy mpamono olona! Mpamono olona e! Lomeo! Lomeo! Allô! Lomeo! Tongava aty an-trano haingana letsy izao dia izao a! Dia, dia mitondrà fokontany! Antsika ry ty tsy idiran'ny fokontany a! Fa aiza aty iny telephone-ko iny? Tsy omeko anao ty fa mipetsatsala hoa ianao! Rehefa tsy amenao dia adonako mafy be amin'ny zoron-drindrina ity kiboko ity. Tsisy zanakao izany aty fa samy tsy manana amin'izay. Ah! Marary kay ilay kibo adona ry mama. Ah! Aina mandrivo ianao? Tena nilaintsika mihitsy aloha ny nihaona mivantana fa manahirana ilay adin'izy 20 izany an! Za zao efa namonjy fotoana nanapaka asa mihitsy. Mila atao an-kafetsena foana ny resaka atao amin'ity ramatoa karazan'ny mpiady aman'olona ity. Ee, fa namana ihany izahay taloha ka. Fa akaiky anay moa ny tranon-dry Rivo dia nanatrika ny zava-nisy tao aho. Nisy niantso fokontany sy polisy mihitsy moa nandamina azy roa tao. Tena loza! Mba tsisy naratra? Ny tanan'i Rivo no naratra ny atsy e! Dia ny kibon'i Lija nadona mafy tamin'ny zoron-drindrina. Hay! Loza izany! Ka tsy afa-jaza amin'izany izy? Fa ny zanako ange hatramin'izao tsy hitako hoe aiza no nalehany e! Raha niala tao amin'ny Rivo izy alina dia nankaiza izany ka? Ka io mihitsy no tiako ilazana vaovao aminao madama a! Fa misy an'izay bandy izay Brian izay, raha mety dia io tomorona akaiky fa io no niresaka taminy omaly. Ie! Za indray dia tsy hipetrapetraka amin'izao fa tsy ampy taona ny ahy iny a! N'iza n'iza nanadala azy. Tena afa-baraka mihitsy ny zanako hoe an-tanin'olona no nangalana fokontany. Ary ahoana raha toriana any le bandy e! Wise Brian! Hoy ny lesona taloha izay. Hanantona ny mpiaro zaza tsy ampy taona sy mpiaro ny zon'ny vehivavy mihitsy aho io. Niantso ahy ange Lija ka hoe vonoin-drivo e! Zaza tsy mikasi-tanana ny zanako akory. Izy indray ve no mikasi-tanana? Ka sao dia le izy manomboka mitondra rano ara dia ratsiana ady kosa e! Tsy te hahalala an'izany aho fa sady efa bevoka ny ve ny zanako. Hanontany polisy mitsahana ny zaza tsy ampy taona mihitsy aho io. Za koa aloha mba miantso polisy e! asiana fakanana kely aloha e. Mihazakazaka be ny toe-draharaha mahazo ny bandy akama. Hum. Tena tratran'ny sipa pervers narcissique mihitsy sady mythomane lery io. Dry. Ary tsy kala lijaka ve ty hita manao vidéo ty e? Ee. Ao hoe jerena tsara izay tantarany ato miaraka amin'ity pasiteky ty indray e. Miarahaba antsika mpanaraka ny vidéo mampivotofononina indray. Tsy sendrasendra no nahitanao ny vidéo ry havana. Mbola entanina ianao hanao j'aime ary hizara ny horonantsary mampanofinofy paradisa an-tany. Tanora mandresy fakam-panahy. Izay indray ny lohahevitra entina amin'ny fijoroana vavolombelona androany. Ny vahinintsika moa dia tsy iza fa Rahabakely fahiny. Izay mpanaraka ny vidéo dia nahita fa nisy fiovana be teo amin'ny fiainan'ity tovovavy ity. Tsy ho lava tarehy fa avy hatrany. Rahabakely no anarako taloha tamin'izaho mbola resin'ny fakam-panahy. Trop tamin'izany an! Fa dia fahagagana, fahagagana izany fiovana izany ilay olona miteny anao hoe taloha inona no nataonao mba hiova ka handresy fakam-panahy? Tsy nanaiky fakam-panahy fotsiny tompoko, ohatra hoe iny eny misy fakam-panahy tonga dia mitsoaka. Dia izany fahagagana dia nitsoaka nankaiza ianao? Nitsoaka an-tapikitra tamin'ny olon-tiako ankiray aho. Fahagagana re olona, fahagagana tsisy ohatr'izany. Ahoana izany hoe olon-tiana ankiray ihany fa tsy maro? Tsy mora izany amin'ny tsy fahononan-tenan'ny olombelona. Pasitera koa ka hoe ataovy maro ny sakaiza fa iray ihany no atokiso e! Ka tanora ianao e! Vao tsy ampy taona ianao nefa efa nahalala fitiavana. Tsy midika ve izany fa efa resy ny fakam-panahy? Non ka! Za mbola tsy niditra lala tam fitiavana, fitiavana madio foana ny ahy hatreto. Hum! Fahagagana! Aleloia! Aleloia! Mora ve amin'izao vanim-potoana izao ry ny mitahiry ny fahadiovana ho anareo tanora vehivavy? Tsy mora amin'izao vanim-potoana izao ny mitahiry fahadiovana ho an'ny tena vady, fa za aloha mbola vierge e! Isaorako ny olon-tiako tsy misisika. Ah! Hamaranantsika azy ary inona ny hafatr'i Rabakely taloha ho an'ny tanora mitovy aminao? Euh, tsara foana ny manantona sy mila hevitra amin'ny ray aman-dreny. Za zao an, tsy misalasala miresaka amin'ny mamako rehefa misy olana. Dia dadanay koa eo foana manohana ahy. Ny fakam-panahy azo resena raha tena tapa-kevitra handresy azy. Ny ady sarotra indrindra atrehina ange dia ny ady tsy mahatapa-kevitra mazava anao hoe tena handresy ianao e! Tian'ny tanora ny resin'ny fakam-panahy satria tsy maka ny fanahiny izy fa momba ny vatany kokoa. Ny corps matanjaka noho ny esprit. Huh! Fahagagana! Tsy adinontsika koa anefa ny fahendrena malagasy hoe ny fanahy ny olona fa tsy ny vatana ihany akory. Misaotra anao Mademoiselle Ravakely taloha dia hahita vady mamiratra ianao rehefa amin'ny fotoana mahamety azy. Lety e! Fanamboaran-dresaka sy fanatsaran-tena re izao e! Be ihany aloha ny voafitaky ny resaka eto amin'ity tambazotran-tseratsera ity e! Za zao dia lany dimy minitra nijery an'iny teo. Ary efa nanao video ohatran'io koa nge ny reniny ato amin'ny FB ato e! Ao nge tonga dia ny commentaire no vakiko e! Hafa koa ity fitsikaran'ny olona ny anaran'i Madame Njofo ity izany ary marina mihitsy e! Njofo ny avy amin'ny hoe tarana Bonjofo to Bonemba dia atao hay dia ao afovoan'io fiteny io no azahoana hoe Njofo. Ary io mety olona mahalala tsara an'ireto tarana Boanjofoto Bonemba ireto a! Faly miarahaba an'ireo e! Za no tonton Pasteky, dadatoa an'i Lijaka zokin'ny mamany aho e! Ah, faly mahafantatsa anao tompoko. Marina fa resaka fampivotosana finoana ny kapoakako, fa ity tiako ihaonana amin'ise ity dia resaka didy aman-dalàna momba ny zaza tsy ampy taona. Fa misy inona tompoko? Misy misy lotaka angaha? Eny e! Rotaka ihany le izy aloha e! Mahare resaka ny fikasana mahatsiravina ahy e! Tsy afenina amse fa zaza maditra i Lijaka. Nalefa notezan'ny akany zaza maditra mihitsy izy. Kanefa mba manan-janaka lahy ohatran'se ihany aho e! Ka mampalahelo ahy se fa efa mandeha ihany ny fitoriana an'se e. Misaotra aloha amin'ny fitsinjovana sy ny fampitam-baovao e. Dia inona no tokony ho ataoko hoy ianao? Za te hanoro hoe mirosoa amin'ny fanambadiana an'i Kala kely e. Makà taratasy any amin'ny tribonaly satria tsy ampy taona izy. Kanefa koa ohatry ny manolo-bato mafana ihany izany an. Kaontin'ny zanakay mantsy izy iny. Kanefa tsy hiafin'io mihitsy ny hadalana isan'andro vaky e. Tonton Pastèque a! Aty nga rivo teo? Ah, mbola miresaka amin'i Tonton izy e. Avia, avia aloha miroso aty an-trano koa ianao e. Ny olona sahirana mitady azy any an-trano. Ka ilay kondro an'io laozana mitakari-dresaka aty. Eh, mipetraha kely aloha ianao ry Lijaka a. Nareo ity vao hanorina tokantrano kanefa huh, jereo sahady ny ady alikanareo. Tsy mety amin'i Jehovah Andriamanitra izao. Fa za dia manoro anareo hoe mifandefera. Mahaiza mifanara-tsaina, mifankatiava. Ny fifankatiavana no lehibe indrindra. Aza mijery ny lohasaha mangina fa Andriamanitra ao an-tampon'ny loha jerena. Za ange mandefitra foana ry tonton e, fa io live io misy toetra be. Ah, ianao mampilafy ve dia handefelako kosa? He! Blaianina blaianina izao foana ny atao hila sy mifanao fotoana aminao any amin'ny kolal kolal anao any. Ny ahy mbola alaheloko ny telephone-ko simba zany vonoinao, ny anao telephone fotsiny mba novidianao fa ny an'i Brian crédit sy connexion. Fa izy ty Brian, oay izy Brian, mampatsiahy ny lesona anglisy fahiny mihitsy ny tantaranareo a! Olon-tian'ny fahafolony na fanimpolony e! Akombony ity mivavaka tsy zany endrikendrika io a! Eh eh eh, mipetraha ry Rijaka a! Amin'ny alalan'i Jesosy miala devoly. Vava ange ny miasa fa tsy ny fikasihan-tanana ohatran'izao foana e! Tena lotaka lotaka mihitsy ity afitsiko ity ry Lija a! Laha vady izany dia tena lavaky ny tokantrano sy bada lela tokoa. Oh rankizy a! Izany ve ny hivady e? Tsy aleo izao dia efa mifampitsodrano? Engao any, engao any ny sakalava. Ny aza no ordinatelako misy ny asako, ny piano-ko tsisy raisina ny simbainy io, manginy fotsiny ny vilia sy ny vela, tapitra vaky daholo ao an-trano. Tsy hitako izay ambaranareo e! Mahereza rankizy a! Fa dia fahagagana raha hisy tokantrano vanona amin'izao ka! Tena fahagagana! Ndeha! Ndeha! Mandehana aloha fa tsy laitra ny délivrance mihitsy reto! Dia ahoana ny tena fanapahan-kevitrao ity ry Lija ka? Torio any le rivo iny ry mama a! Raha tsy hitory nareo dia za ny hanao azy. K'enao ange tsy ampy taona e! Tsy ampy taona zany tsy afaka mitory. Ty rivondry ity kanefa toa tsy hitako izay tena maharatsy azy an! Tsy nareo no miaina ny vono sy ny fampirafesana ry mama a! Lazainy fa tokony esorina any hono ny zaza dia ny tsy hita. Rehefa mitendry piano indray izy a, dia hiran'izy sy ny sipany taloha angamba ireny tendreny ireny. Izy koa miasa foana dia tsy mba manome fotoana ho ahy mihitsy. Ka zany anie ny olona manam-po fivelomana e! Zaran'ny tia azy izy manana asa matotra ko! Tsy azoko mihitsy koa anie tony e! Jereo zao zokinao. Fa angaha hitanao mipetrapetraka ato an-trano izany? Zay fotsiny e! Torio ahy indray dia kopaka isasahana. Za ve tsy ampy taona dia nadalaina? Fa ianao ity ve aloha tena mitoe-jaza marina e a! Manaova aloha test dia ho hitantsika eo. Inona indray ary ny hamatorana lehilahy ankoatra ny kibo e? Lehilahy vao tenena hoe bevoka dia miparitaka. Mbola tsy jiolahim-boto ho'a ny an'ity, matoa izy nihaino tsara sy nanaiky. Fa raha lehilahy manana ny lohany izany a! Hum! Vavan'ity nisokatra ny ela dia eritreritra varotra alika no nitondra azy nanjavona koa. O ry mama a! Bantelo ny samy nilazako fa Rivo kosa aloha tsy nandao ho papan'ny cocktail e! Miaiky koa aho izay. Aleo ity no milaza azy e! Lelafina ny faladian-dry ry Lijaka a! Alamino ny resakareo fa aza alefa tribonaly izany ny ity raharaha ity e! Ny feo amin'ny fieritreretanao aloha no ataovy fitsarana ambaratonga voalohany. Ka efa lasa any ny fitoriana e! Tsy azoko averina tsony. Zay sy mama nanatitra azy, mpiaro ny zon'ny vehivavy koa tonga dia tezitra be nitantarako ny zavatra niainako. Zao koa ny rangahy mampite hanangana mpiaro ny zo an'ny lehilahy. Dia ahoana zany raha migadra lery? Esoriko aloha ny zaza dia rehefa avy any am-ponja indray miteraka zaiko. Tsotra be! Sady havendrana ity no haratsian-toetra. Hum. Raha mba manam-pitiavana azy ihany ianao dia mamela azy re. Azafady, tsy vitan'ny fifonana ny zanako afaka noho ny vono nataony. Ka i Rivo ve dia hamono anao fa ianao ange hono nanadofotra ny kibonao tamin'ny rindrina e. Tsy nisy vavolombelona nanatrika tsinona dia samy manamari-tena ohatran'izany izy. Fa ianao aza ange tsy hita be kibo akory efa firy volana izay e! Kibo kankana ambodresaka no anaovanao sarimihetsika. Za ange mbola tsy ampy taona ny nadalain'i Rivo e! Fantatrao tsara fa tsy azo atao ny manadala an'izany zaza tsy ampy taona izany. Tsy ampy taona! Dia hivadihako izy rehefa miseho be saina amiko. Ka ianao kosa ange no nalaky niaraka taminy tsy nahalala an'izany e! Sao dia mba hanenenanao ary ity ataonao ity? Mbola hiteraka lahy ianao ary hataon'ny olona ohatran'izany koa. Hum! Mbola ho ela be re izany an! Za aza tsy bevoka voalohany akory fa efa nanala zaza indroa. Humm! Tsotra sady tsara ihany ny olona avy any Ambohidresaka ka. Milaza ny tsy anontaniana. Allô? Allô? Rivobada io? Rivobada ve hoa io? Ie, le vinanto tsy mamilatra ihany ity e! Dia izao ve ry maman'i Rijany ny hiafaran'ny zava-misy a? Nahazo convocation avy any amin'ny polisy aho izao. Ee, esory ao an-tsainao aloha hoe izaho no nitory anao a! Tsy manana eritreritra hitory anao mihitsy aho anaka. Matoa tonga amin'izao ny lahilahy dia avy amin'ny lahy aman-dreny no nametraka fitoliana e! Ka tsy hitako intsony ange lesy izay atao e! Ka teren'ny zanako nambanany antsy anie hitory anao e! Eny ary rehefa izay no fantatrareo fa mety e! Miatrika ny zava-misy izany aho. Nefa mba inoy ihany ny teniko hoe ny zanakao tena maditra a! Aleo ary migadra toy izay hanambady an'iny. Aza dia be vava fa aty aminay ange no avinao zao e! Hum! Ny tena tsy zakako dia ny zanako nanao echo dia afaka anie le zaza tamin'le vonoinao zany e! Anontanio le tompoko ny sefo fokontaninay fa izy no nanatri-maso tao e! Niaraka tamin'ny polisy. Tsy nikasi-tanana azy aho fa nialin-tena no nataoko satria nitazona antsy izy. Za aza no nalatsany ko. Tena afa-baraka amin'ny tany ama-monina mihitsy ilay zanako tsy ampy taona. Mahantra ve izany izay dia ataonareo an'izany an? Madame Njofo a! Tsy tsy misy idiran'izany mihitsy fa aza dia manao an'io kosa e! Aa! Rariny ihany aho raha nanampy ny zanako hitoriko. Zanako mahay sy kinga saina tokony mbola nianatra kanefa dia nadalainao. Izy ange tao ao izay milaza hoe hamono tena foana noho ianao hono e! Tsy omenao fitiavana mihitsy, tsisy vola ampy koa. Nefa ny bevoka hainao ihany hoe mila mikaly be. Hola Matonjofo a! Efa izy nitady hamono tena io ve no nampidiranao azy tany amin'ny akany efa loha taona lasa izay dia sahanao ny milaza fa no za njay? Za? Ah, taloha izany e! Taloha hafa fa zao ianao, ianao mihitsy. Sa inona aza no tena andrasan'ny maman'i Lijaka amiko e? Sarotra be le lesantsika a! Raha ny fahavoazana sy ny fahafahabaraka taminay aloha, tsy manaiky aho raha tsy manomana 50 millions ianao. Za zao efa firy andro tsy niasako, izy koa tsy raisin'ny akany intsony nony nanomboka nadalainao. Madame Tsofo a! Sao dia mba tsy laliny ity vola be sy ny taliny ity e! Efa mba nanao fanadihadiana ange e! Fa nisy bandy efa nanadala azy taloha ko! Ee ee, zay farany ry se manasa vilia. Allô! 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 Mandray tsara raha mbola be crédit ianao ka! Maninona ary la la ohatra hoe atao lahalaham-pihavanana izy ity e? Tonga ve dia tribonaly kosa e? Sa inona no hevitra hafa alosonao farany? Ka aleo ny fanjakana sy ny lalàna no tompon'ny teny farany e! Efa nomeko sopapa ianao izany raha te hifanaraka amiko. Rehefa tsy migadra ianao aza atao tsara indray anie ny mariazinareo e! Hum, dia ahoana ry ty a? Tena manao izay afako tamin'i Lija fa an! Tsy mihemotra amin'ny fitoriana mihitsy ange izy. Ny leniny koa lesy tena tsy azo laizina mihitsy a! Mitady vola 50 millions lamatoa Njo. Vola ty ry Rivo a! Tena efa fanararaotana ange izany e! Le fitiliana mifotsitra amin'ny lainga ange no tena tsy zakan'ny saiko e! Lamba nikasi-tanana na nandika lalàna moa no tena ka maninona? Ny malina anefa tsy voately voalo amin'ny kolikoly. Ty izy tsy ampy taona ity koa nge no tena olana e! Tsy afaka amin'io mihitsy ialahy. Fa ny tena mahakary vavy azy dia hainy izay dia entiny hamelezan'olona. Efa nanadihady olona malo mahafantatsa azy leo aho letsy a! Fa tena fivelomany io mitolotolok'olona io. Mivelona amin'ny onitra filohany izy mianaka ireo. Hum, fa zao aloha ry Rivo a! Hum, fa aza kotabaina be aloha ny mamany e! Any manko ny fanalahidy farany amin'ity tantara ity. Ny taratasy nangonina rehetra tsisy maharo an'lah. Certificat médical e, inona e. Ty valin'ny échographie farany natao ty koa afeno dia omena avocat daholo. Efa ho tsinona sahady letsy izay ny vola lany. Ny fotoana very manginy fotsiny. Asa hitranga rehefa makany am polisy any aho. Humm courage elah e! Iomanana dolo ny rehetra amizao na dia hoe sanatria fonja aza. Tena aleoko letsy mivalotsa anle tomobile de omeny ze tadiaviny ah, avy eo anjay mitady vola, tonga de mba apetsako amlah zay ah, raha misy afaka mividy an'io maika. Hum! Lalina lesy ty ry bandy akamako. Tsika ity zao no mahazo antsika, ny ankizin'ny lahy anefa hitan'ny olona entin'ny bandy amin'ny moto be any raiko. Ry zalahy tsy mety ho tsatsafalany nefa mbola tao alinantsika. Hum! De ok zay mihitsy ty malemilemy amin'ny vehivavinareo ty ka! Indrindra mbola voasipa mingetsangetsana. Efa nisy fambalalatsy kely ihany tany am-boalohany hoe tsy milamina ikala fa ny tena moa jamba e! Aa ô Rarivo a! Ny fiteny na toe-tsaina kely tsy milamina asehon'olo tiana tonga dia raisina famantarana ratsy foana. Dia hamarinina iny aloha mandra-padiso ny eritreritr'elah. Zao letsy ka ny fianakaviana avy no mitaintaina daholo. Efa nanao tsipaipaika mihitsy la sanatria ka vola no tadiavin'le andevom-bola vavy iny. Fa mety aloha zao ny tantany amin'ity zalahy tsy toerana be ko. Reko fa nitorianareo indray hono le tovolahy iny a! Jofo a! Tsy hampanan-karena anareo aho io mitorotoro olona io. Ny zanakao anarina fa tsy an'ny olona tsy manan-tsiny ihany no saziana e! Nts! Nampoiziko hoe mba hiresaka bizna hay. Nts! Nenao atao tsara fa zay anie tsy manakihana anao amin'ny fivarotanao saka be loha ara-pivavahana e! Ho voaozona eo ianao. Manozona ny mpanompony tsy biby dia ohatranao. Zao ihany ny teniko ranadahy a! Samia manao ze fitadiavam-bola mety aminy. Nenay a, zao no mety aminay. Lalàna no ampiadianay fa tsy saka be loha e! Hifototra aminao ange io ry Njofo e! Efa fantatra fa zaza maditra i Lijaka. Milà fiheverana e! Ny akany aza ve tsy nahataiza azy ko za ndray? Tch! Aleo rangahy revenay manja eto ny fiainanay telo mianaka aza hidikidirana! Tch! Za mba te hanoro anao hoe mba eto any amin'ny mpitsabo saina ihany izy aloha e! Tena misy problème mihitsy izy vokatry ny fanolanana nahazo azy fony izy mbola kely. Ny zanako indray zany lazainao fa marary saina? Marary saina izy aminao? Tch! Raha tsy dia hoe fenoina olona salama saina eny Anjanamasina ko. Dia tsy hitako intsony izay lazana anao rarabavy a! Aza mitaraina aty amiko intsony rehefa mitady hamono tena amin'ny andro alina izy a! Zay foana manko no miseho eto. Nareo ve moa mba nahalala nanampy anay hatrizay e? Orinjofo a! Efa alina firy no nolaniako tsy natoriana nadalainareo? Andro firy no lany nandamina ny zanakao tsy niasako? Fa aza manao ratsy jery sy tsy mahay tiavina ohatran'io kosa aloha e! Atrehanay eto foana rangahy ny adinay telo mianaka a! Nareo moa efa tafita ko! Bavy ange milaza fa hoe miatrika ady kanefa tsy tena miatrika akory e! Iny izao i Lijaka tia mandainga lava izy mba hifantohan'ny olona aminy. Inona ny antony hoy ianao? Satria tsy ampy fitiavana avy aminao reniny izy. Dia mamitaka olona hihevitra azy ho olon-tsotra sy hendry. Ny rainy moa efa biby any am-ponja. Ny dadatoany koa moa vao maika manondrana ko, manaratsy azy foana. He, tsy fitsarana hoa no ataoko a! Fa filazana ny zava-misy. Ary aza mitsaratsara mba tsy ho tsaraina. Asa raha azonao hoe constat fa tsy sentiment. Tena sarotra le miresaka aminareo ry Njofo a! Tsy nahita ohatr'izany ity aho hatrizay niainako. Aty amin'ny cellule ity no mandany ny alina. Gaga ny tany am-piasana sy ny fialaha-monina. Vao mainka tsy nandre avocat ny polisy hoe zaza maditra mihitsy ity Lijaka ity efa nisombainjainy. Dia tezitra ny polisy vavy nanao famotorana. Dia notazoniny ato aloha ny tena. Itsy bandy ilay mitanonjika etsy sy itsy koa ny nahabevoka tsy ampy taona dia nitady 45 millions ilay aman-jenin'ilay zazavavy. Efa vonona hibaby sazy izany le dala. Aleo aloha hitady tolomaso sady. Mihoatra kongona ka. Ny moka koa ty mahamely. Hay. Ato koa maimbo maimbo. Ovy dia tena lafo izao ry kala litsaka. Mandiava tena. Oay, Litsa. Ary mandeha harivariva izy izany eh? Mbola maika kely. Bonsoir ianao. Izy no Roméo an, mpiara-mianatra teny amin'ny lycée dia izy indray no Brian miaraka amiko. Dia faly mahafantatra an'izany grand. Sûr sûr. Faly mahafantatra ny nama Misa. Hay ialahy izany ny Brian? Bandy manao zipo tsy mahita vehivavy afa-tsy vadin'olona. Mbola maikamaika izay fa veloma aloha Roméo a! Eo dia mitady hanangana ady amin'ny mpiara-manao chorale amiko eo. Kee! Ny bandy akama ry biby violon fa nanadala zaza tsy ampy taona. Izy ity mikala lijaka eraky ny tanàna miaraka amin'ny ampy taona. Aleo aloha tsy mijery azy ireo fa sao hahavita zavatra tsy fanao eo ny tontoloko ary tsy ho zakan'lah mihitsy. Bandy samy bandy koa nge mifamono ihany rehefa tena dinihana e! Tontolo feno laingalainga mahatsiravina ihany itony fitiavan'olon-droa itony ka! Mba tsy iantsoana azy fotsiny hoe fitiavan'olon-telo na fitiavam-pokontany, izay mitombina kokoa amin'ny tsy mahay mionona. Fa inona no antony itorianareo an'ity olona ity? Za tompoko tsy ampy taona nefa nadalaina. Tsy ianao no anontaniana ramatoa kely a! Fa ny mamanao, fa ianao mbola tsy ampy taona. Ka zany Andriamatoa Mpitsara, bevokany ny zanako, nefa olona zaza mahay be mihitsiny io an! Tokony mbola hanohy fianarana mihitsiny. Kanefa ity taratasy avy any amin'ny dokotera ity dia manamarina fa tsy mitoe-jaza ianao rakalakely a! Bevohoka fa ny vonoiny dia afaka le zaza. Ahoana izany ry tovolahy? Fantatrao fa enjehin'ny lalàna ny manadala zaza tsy ampy taona. Eny tompoko, fantatro. Fa tamin'izay nihaona voalohany tompoko dia nolazainy fa tsy hita ny kala-panonjony tamin'izay ka nikalakalakalatra vaovao izy dia tsy nihelitselitra fa tsy ampy taona mihitsy izy. Ramatoa renin'ny zaza, mitana ny fitorian'Andriamatoa Rivo ve ianao? Tsia tompoko. Ka inona moa ny tombotsoako Andriamatoa Mpitsara nagadrako azy a? Moa olon-tian'ny zanako izy sady mbola ho rain-janany e! Hay, misintona amin'ny fitsarana. Afaka aho, afaka aho, afaka ny gadrako. Alevozina taloha makao ankehitriny. Arahabaina lesy ry Ferrera fa afaka madiodio dia mahaiza mamindra amin'ny sisa. Ee, misaotsa letsy e, dia ho ela miaina koa elah. Tena namana, lahalahy, nanohana tamin'ny salotra. Fa fantatr'ialahy ve ny niantso ahy teo iny? Iza le ty? Ny ankizoka infirmiera mikarakara an'i Madame Njofa ao amin'ny hopitalin'ny zareo e. Tsy azoko. Fa ahoana? Vao nivoaka ny efitrano fitsarana ange dia novonoin'i Kalalijaka ny reniny androany iny e! Dia naratra niditra hopitaly ao. Raha azo natao ny tsinjona rano mangatsiaka dia zay no natoroko ny ankizy naleo hum! Dia ahoana tokoa aloha ilay resaka 50 millions notakiany iny e? Teo njay aloha ny nahatsala ny mahavenjana an'ilay lamatoa sy ny zanany e! Inona no hanomezako azy an'izany eo? Angaha ny fitsalana nanely hanao an'izany? Fa elah ange nidoboka raha niteny fotsiny izy hoe tsy nanatsoaka ny fitoriana fa nandetika an'lah hatramin'ny farany e! Angamba? Fa lesaka sentiment sy fiheveran-diso letsy izany ah! Fa ny mpitsara tsy olona adala fa olona misaina, manangona pilofo etsy sy eloha, zay vao mitsara sy manapa-kevitra. Ny mpisolovava koa tena nahazo tsala ny toelako, alin'ny zahan-talatasy nampidirana an'ikala teny an'i zaza maditra. Sendra mpitsara marina ialahy aloha izany e, sady tsy voavidy volako. Ohatran. Tiany ialahy fa saro-pisaina, maman-kala lizaka. Laiso, laiso ange e! Ataovy letsika amin'ny lalina a! Allô madame Njofo? Za io ah mbola marary aty amin'ny hopitaly e! Sady naratra koa no tsapako hoe marary fo e! Marina fa maditra ny zanako fa tsy takatr'ilay namanao iny mihitsy anie ny fitiavako azy e! Mody notoriako fotsiny ange izy e! Dia mba efa nifanarahana hoe manome 5 millions izy dia tsy gadraiko. Nefa na dia ariary aza, izy izao no tokony mba hiantoka ny fiainan-janako mandra-pahampotoana azy. Mba resao re izy e! Izany hono e! Etoan'la haingana ny zanak'olona. Dia aleo fa nidina 5 millions indray ilay izy. Mampiomehy mihitsy. Le efa tsy velona ny langà ny zanany tsy asainy manao makolelina any ah. Sady efa ananany talenta lahateo koa izany fitiavan'olon-telo izany hozy ialahy izay. Dia jeren'lah koa nge tony message-ny lava be alefan'i kala lijaka ty e! Tsy maintsy hamaly faty hono izy ary ny ain'lah no manefa. Namono biby tsy nahafaty nefa efa haka taratasy avy any amin'ny fitsarana koa aho hoe tsy mahazo manantona ahy na ny vady aman-janako mihitsy iny laha tsy izay. Tsy mahazo miditra ao anatin'ny 10 metatra manodidina ahy fa azo tiliana tsara njay izy amin'izay fa aleo ange hanao eo e! Dia noho ny lahy indray aloha e! Zandary koa no zany bandy miaraka aminy amin'izao izany ka tsy hanaiky fa hampiakatra ny fitoriana. Sle ty e! Tsy zandary nasionaly izany fa zandarin'Ambohijesaka fotsiny e! Malaza ratsy ange ity izany sipa na hoe bandin'Ambohidresaka izany e! Nahita an'lah aty vao tena ninoko fa mba mailo ihany raha vao anaran-tanàna sasany ohatra hoe Ambohimatikambo, Ambohimilaza, Ambohibola Makarena, Ambohikata. Hay moa hoe lah koa efa tsatsan'ny zazavavin'Ambohimilaza? Hum, maharikoriko ahy lesy mieritreritra an'i Kalalijaka iny e! Raha ny firaisana aloha no henoina dia eh eh dia tsisy ohatr'azy eto ambonin'ny tany. Fa raha ny ataony no jerena, tsisy ohatr'azy ny devoly. Fa dia samy mpilalao sarimihetsika mahatsilavina daholo izy mianaka a! Tarana-boanjo foot bonnet io e! Manjofo mihitsy le reniny. Manomboka anjany le ty vao mety hahita tolo tsara tsisy mpanelingelina sy loza mandidona a! Henjana ihany aloha no nahazo an'ilay e! Araisana antso sasakalina matetika hoe mitady hamono tena indray Lija e! Mitady hamono e! N'inon'inona tsy fantatra intsony. Laha tsy izany dia mitady hivoaka amin'ny fanao fotoana mibandy amin'ny alina. Nefa efa tsy manaiky mody any amin'ny leniny. Hain'lah moa hoe where is Brian? Ty le Brian mpiara-manadala azy tam'lah. Mpiara-manadala ahoana koa e? Tch! Fa iza sy avy aiza tokoa io bandy io e? Elah tô nikalokaloka be momba azy sy efa nahita ny misy azy mihitsy a! Izy indray nge zao no tadiavin'ny polisy e! Fa efa nisy fitoriana nataon'i Njofo azy koa taoriana kelin'ny elah reny. Efa nanatitra convocation tany an-trano ny polisy fa nitsoaka any amin'ny province le kary. Hum, nanantena hahazo fily tapitrisa mandehandeha njay zany lamatoa iny ka! Le mpialo ny zon'ny vehivavy sy ny ankizy nanao fanadihadiana tamin'io tsy nihaino izay nolazaiko akory fa ohatsan'ny hoe efa tena criminel be reny mihitsy le bandy. Fa ahoana ozy le birao nandray an'lah aloha e hein? Tsy hisy hevitsy ity ramose mpanadala zaza tsy ampy taona a! Hoy le bandy nanjay atao fa tonga de palike ty voalay voalainay ny vony sy ny fanadalanao anjamatoa kely lijaka. Le ty e! Reto biraona tetikasa ireto aloha misy miseho sarotiny fotsiny e! Maika hanao tatitra hoe mahavita zavatra fa ny zavatra nataony tsy voafehiny akory. Ty fialovana ny vehivavy diso fitongilana sy botolo ty lasa tena mitelaka tsy fankazahoana eo amin'ny lahy sy ny vavy njay a! Hum, fa ialahy aloha nanadala tsy ampy taona n'inon'inona lazain'lah. Vao tamin'iny izany ko. Fa raha tena nandray andraikitra zao le birao an, tokony niraisy ny fitsaboana ny sain'le zaza tsy ampy taona an'lah. Hisy olona hafa indray hiaina ny niainan'lah taminy de ohatr'izay foana. De za seul kosa ve letsy e? De ahoana aloha le kara-panondron'lah nafeniny sy ny phone an'lah nalainy iny e? Ny telephone ko ary nentiny ankeliny ko. De nandefasany message daholo ny contact tao hoe vonoiko izy, loza ange le ty zany e, de angatahany vola ny fianakaviana, lazainy fa niditra hopitaly tsy mahateny aho. Le nanaovany carte bancaire sy karatra no tena naha-mpiaiky ahy aloha e! Noheveriny fa azo andrakandramana fotsiny ny code eny amin'ny fisintomana vola dia taraiky tany ny karatra ialako. Soa fa venjana izy fa raha iny koa ny nianatra sahirana avo loha eny tsika. Raha mba nianatra aza izy mety tsy nanao an'izany ko. Aiza ve ka ny ray aman-dreny roa tonta nitomany ny lela-paladia azy mba hiova. Fa ee, ny ataony ihany ny ataony. Oka letsy zay fa tena nofy latsy a! Afaka ny gajako aloha. Mba hatory am-pilaminana amizay aho la alina. Tandremo aho raha tonga dia matory a! Sa tsy tadidin'lah le hafatry ny anjely namboa-dresaka iny hoe. Nareo mirahalahy ve mba mivavaka alohan'ny hatory? Tena tsy mampino letsy ah. Mbola voa ampahany no hitan'lah fa za tao anatiny tena nahita ny tsy fahita sady tsy inoan'ny olona la tantalaina aza. Ody ranabavy a! Manakory nareo ato e? Efa le tsara e! Mandrosoa tonton Pastika! Efa hita fety mihitsy e! Toa mandefa radio maro be izy izany e! Maninona raha mba le radio fihainoko iny no alefa dia mba mahahala ny asan'i satana e? Mba ataovy mora ange io radio io azafady e! Izay mihitsy. Saika tapaka lalan-drà anie aho tamin'ilay fitsarana ny ankizy iny e! Niampy ny vono nataon-janako. Leo an'ilay kala madidoha iny mihitsy aho ka! Ka za ange efa niteny anareo e! Tsy ny fitoriana olona no ampanakarena fa ny fanomezam-pahasoavana. Ny fitoriana an'Andriamanitra izao no tokony ataonareo. Hafa raha hoe olo-meloka. Olona telo izao no voaisako. Samy manana alahelo goavana aminareo daholo. Miampy ny fianakaviana manontolo izay ao an-damosin'izany rehetra izany. Tsy hita re ranadahy fa mba tsy nety iny aloha e! Amin'ny manaraka indray arenina. Le Brian aloha dia tsy maintsy toriko fa andrasako fotsiny a! Mbola misy roa taona anie vao ampy taona ikala lijaka e! Hum, aleo ataoko tena miteha-tany mihitsy ny resaka fa sao lazaina ho resaka pasteky be ranony eto indray ity resaka ity. Ianao hoa mijoroa reny. Alamino ny tokantranonareo. Jereo anie i Angèle raha mba tamana ato mihitsy e. Ankoatry ny manahirana azy any amin'ny asany any. Ka tokony hividianana loko fanalana devoly mihitsy ity tranokelinay ity ranadahy a. Jereo izao itony kaopy Omega avy any Londres itony. Itony décoration lafo be sasany amin'ny rindrina itony. Zavatra notaterin'ny zanakao avy tany amin'ny nalehany tany avokoa izao ireny. Halatra. Ka misy manome cadeau an'i Lija ka kosa anie dia ataony aiza ary fa tsy aty an-trano e! Ka iza nanome an'izany fa tsy ny lehilahy gaigy voafitaky ny tany indray e! Nefa tsisy lehilahy hanome zavatra lafo vidy sy sarobidy ny zanakao vavy fotsiny koa. Misy zavatra hafa hono any angalariny. Lazaiko moa izany satria faingafaingan-tanan'izay ne Lija kay e! Sao dia lazainao fa manendrikendrika aho fa ny fanaovam-bolon-dramatoa vadiko mihitsy anie vao nangalariny tao e! Vao haingana mihitsy izany. Ee, dia tsy haiko intsony re ry zoky a! Za efa tsy te hivoaka ny trano intsony amin'ny ditran-janako iny. Nefa moa adalan'ny tena ka saronan-damba e! Ah! Izy ity moa tsy hay intsony izay mitaiza azy sy ny toerana misy azoko. Aty aminareo ve sa any amin'ny akany? Ny akany anefa efa nanontaniako fa tsy mody any intsony Lijaka fa efa aty amin'ny reniny hono. Za ranadahy dia efa leo a! Tena leo marina e! Mibebaha nareo e! Mba hainao moa fa ny zavatra ato an-tranon'ny reniny izao anie aza angalarina e! An? Aleo angamba mandeha any amin'izay alehany any dia ny fiainana no mananatra azy e! Aa, na dia zanaka adala ra zarina e! Za akory tsy hoe mandroaka azy anie na manilikilika e! Fa tsy vitako, ny asako aza efa mamono ako. Sambasambako ity miasa amin'ny centre d'appel ity Analakely ity ka. Hum, aleo aloha hivoaboaka kely haka rivotra ao ivelany ao vetivety. Kala ledaka indray ity tia mitsorotsoro mivarotra miankina olona ity. Za koa ity tsisy ialana aminy intsony fa efa hitany amin'ilay taratry ny jiro be teo. Soa aloha fa tsy hitany hoe avy amin'ny vavahady eo aho e. Ah, atao izay tsy hamelatra azy dia mahita zavatra tenenina indray. Bonsoir Roméo, izao koa angaha vao tafody? Hay ve Lija ihany ity e? Miandry taxi? Ie, hariva be vao tafody, avy namonjy anniversaire an'ny namako aho. Lainga foana anao vaviny ity. Hay ve? Hum, za koa tratra hariva dia aleoko ety amin'ny be olona ety ny lalana e. Ento manaraka anao ary aho e. Ho aiza? Mankany aminareo-ko. Za ange hoa Roméo tsy avela mamanay mody any an-trano intsony e, dia tsy manan-kelofana aho. Hum, aleo antsoiko izy izao dia za no miangavy azy e. Hum, ok izao ka, lany eo indray ny crédit anao. Sa mba antsonao Rivo dia mba hifona aminy aho? Za ange tsy an'i Rivo fa Rivo tsy tia ahy e. Oay, tena efa lany crédit indray kay. Sady le nem an'le Rico nge hoa efa nifafako tato e. Mba teneno an'izany izy Roméo raha mba sendra mifanena nareo a! Mifona hono hoe Lijaka malalanao naditra kely fa efa niova hoe. Ok aloha. Lija ve hoa sa Lijaka no tena anaran-dry ty e? Sa Misha? Ny antsoin'le bandy an'iny ndry. Mety daholo ka! Ny any an-trano miantso ahy hoe Lijaka. Humm, ka ny olona be anarana foronina ity manko ohatran'ny tsy misy personnalité, tsy mijoro amin'ny tena maha izy azy. Euh, sa manafina anarana kosa? Aa ka! Fa zay ho'a e! Ataovy tonga any aminy hoe fitiavako azy no nanaovako an'ireny rehetra ireny. Tokony ho mafy orina ange ny fitiavana mandalo tribonaly e! Ny eny amin'ny commune aza maharitra ve nefa sonia kely iny le tsy ampy taona angamba dia tsy mbola mahay manaporofo fitiavana aho e! Fa nanenenako ny nataoko tamin'i Rivo. Nivavaka ho azy aho tamin'izy nidy violon indray alina iny nge e! Hum, le vavabavaka resahanareo lava ity aloha aleo hilamina e! Hitako ange ireny video nataonareo ireny e! Tanora maharesy fakam-panahy e! Katsaka voanjobory e! Nisy fotoana kosa aloha naharesy fakam-panahy ihany a! Hay, dia ahoana izany ity fianjaikan-dry midera vatana be ity Rahaba kely? Ny alina miha misasaka. Fiara tsara tarehy maro izao no mijanonjanona mijery an-dry hatramin'ny nijanonako teto. Sao lazainy fa miady varotra eto ary aho ko. Aiza koa? Ianao ve dia hiady varotra? Fa izay no lazaiko anao hoe andao tsika hiala eto fa tsy entinao aho ko. Ah, ilaozako ianao fa efa miantso ahy foana ny madamako ka. Oay! Roméo! Aleo za mba hiaraka aminao vetivety fa misy polisy reto! Misava karapanondro ireo dia mba ohatry ny hoe zandrinao aho. Mbay tany ry anona ity tanana! Andetika eo indray ianao hoe manadala zaza tsy ampy taona! Hatreo izay hanaovan'ny polisy anareo tsy manan-karapanondro eo! Mba mahalala ihany ity hoe tsy ampy taona kanefa manao ny ataon'ny ampy taona! Roméo oa! Ay! Safotra! Torana! Aleo rangahy hiditra any am-piasana fa tsy aiza koa misy olona torana mbola maty eny. Dry, mody safotra io foana ny famelezany an'Rivo tamin'ireny. Efa in-jato mantsy no nahitako sy naharesako ny toy izao. Mody torana raika milaza hamono tena na mitaraina hoe roahan'ny ray aman-dreniny tany e. Humm. Mampalahelo ihany izy saingy tsy mampitsetra mihitsy. Jereo fa dia sahirana mikosoka sy mibata azy ny polisy. Asa indray izay fikany amin'io. Mba hitanao kely koa izany midy violon izany androany alina ry kala lijaka. Raha tsy hoe lambolambony eo indray ireo polisy lahy ireo dia mahazo birao izy matory na aterin'ny zalahy mody mihitsy. Kala lijaka mampiaiky volana. Mba manatona mpitsabo saina fa manimba fiarahamonina sy firenena e. Nifarana teo ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Kiala lijaka, nosoratan'i Natiora. Ireo mpilalao, Daniela. Miony, Gaston, Alain, Faly. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Lovatolotra Andriamanana. Thank you.